hahazo toeram-pitsaboana fototra na CSB I ny eto amin'ny fokontany Amparihiboahangy, kaominina ambanivohitra Inanantonana, distrika amin'ny Betafo. Fiara-miasa teo amin'ny kaominina sy ny Project Help of Madagascar avy any Norvezy ary ny vahoaka ety fotony ny nahazoana ny fotodrafitrasa. Natao hanala fahasahiranana sy hitsinjovana ny fahasalaman'ny vahoaka ity CSB I ity. Safidina teo hôpitaly ity ho apereketo satria ny centre iny amin'ny kaominina zany mandeha eo amin'ny 25 km eo ny farany avaratra indrindra, de ny antony safidianana azy hoe atao eto ampovoany eto zany mba akaikikaiky kokoa mba hahafahana manena ny tahan'ny fahafatesany manatsara ny kalitao an'ny resaka fahasalamana ho an'ny vahoaka aty amin'ny tapany avaratry ny kaominina zany. Ahitana trano lehibe telo ity toeram-pitsaboana fototra ity. Ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka no hiantoka ireo mpitsabo hiasa eto ary reto vahiny avy any Norvezy ireto no hanampipetsaka amin'ny fampitaovana ao anatiny. Ho hitato avokoa ireo tolotra ara-pahasalamana rehetra ilain'ny vahoaka ety fotony. Ireo trano anakitelo ireo zany, ny anakiray maternité, ny anakiray dispensaire, fa samy misy efitra enina aby izy. Misy trano fandraisana, marary, fitsaboana, trano fatorian'ny mpitondra marary, tahaka izay koa ny mpiteraka, dia misy trano dokotera sy ny sage-femme sy ny infirmier, dia misy lakozia, dia misy ihany koa ny trano garde, dia misy ny toilette. Efa nisy ny fiaraha-miasa tamin'ny fitantanana ny kaominina, tamin'ireto vahiny ireto, tamin'ny fananganana sekoly, ary nitoy amin'izao fanampiana amin'ny fananganana CSB izao. We first started to build schools and now we're focusing on building a hospital here in this commune and we're hoping to finish soon. Vinavinaina hotokanana amin'ny volana May 2024 ity toeram-pitsaboana fototra na CSB ity. Tamin'ny kafaliana no naraisan'ny vahoaka eto amin'ny fokontany Amparihiboahangy sy ny avy amin'ny fokontany maro ary ny avy amin'ny kaominina manodidina, Ireto.mg vola Project Help of Madagascar ireto izay nanao fitsidiana ifotony ny fizotry ny asa ny sabotsy teo. Nisy ihany koa ny fitsidiana ny efitrano fianarana natsangany teto amin'ny EPP Androfi samy ato anatin'ny kaominina ambanivohitra Inanantonana avokoa. Raha ny fanampanazavana azo dia hitohy any amin'ny kaominina maro ny fiaraha-miasa amin'ny ireto vahiny ireto.